manoloana izay zavatra rehetra andresako teo a dia matsapa izay fa tandindoza ny zavaboary eto Madagasikara ary tafiditra ao anatin'izany a ny bandro izay indrindra no mahatonga anay a mitalao a miangavy anareo namana avy any Andilambato mba hanampy anay a hijery akaiky anay aty amin'ity firenena malagasy ity fa izay manan-karena amin'ny lafiny ara-tontolo iainana fa saingy a simba izany zavatra izany a no nietraketraka izay olombelona ihany. Agnisan'ny manosika ana ary magname hery amin'ny fiarovana andrere amin'ny toerana izay nanentananay amin'ny fiarovana rere ny olona amin'ny fotony dia miantso anahy mamandrere izany hoe tena fiainako ilay izy. Mbola maro ny asa miandry ny tokony ataonay mba hanavotana ity vorona drakidraky Voatsimaso ity ary indrindra moa ny toerana izay iasanay dia mahantra le olona ka mahatonga azy mandeha manimba ny toeram-ponenan'ilay ganagana Voatsimaso ka noho n'izany dia miangavy zahay ary raha maniry ny hanampianareo izay olona manankatao mba hahafahanay manatanteraka ny asa mba hiarovana ity vorona izay tena lanitarana. Zaho manokana dia resy lahatra fa azo atao tsara ny manarina ny angonoka miaro ny angonoka ary indrindra momerina ny population ny angonoka any amin'ny toerana izay misy anazy ireo sa zavatra izany nefa dia mila ny fifanampiana mila fanomezan-tanana avy amin'ny rehetrarehetra na ny mpitsehatra ny fotony io a na ny mpitondra fanjakana fa indrindraindray ihany koa ny mpamantsy vola ka araka izany a dia zava-dehibe ny tsinny tohana amin'izany asa fa fiarovana ny angonoko izany koa ny teniko izaho manokana dia maniry ny mba isin'ny fifanomezan-tanana amin'ny rehetrarehetra mba hahafahana manatanteraka ny fiarovana ny angonoka.